Votre blague du jour sur Journal 261. Allô, salama tompoko. Nahita an'ilay live-nao omaly aho dia liana amin'ilay ensemble noir en promotion iny, le veste avec ceinture sy pataloha. 100 000 ariary moa izy rehetra? 100 000 ariary boribory izany no homaniko dia raisiko aty an-trano ny entana. Ary amin'ny firy eo izy no tonga? Hay mba afaka atao maraina ve fa misy programme izany hariva? Amin'ny 11. Ehe, mety amiko tsara. Hay, manahoana ô? Efa saika lasa fa taraiky be ianao. Hoy izy madamanao hoe amin'ny 11. Ah, tena miala tsiny fa embouteillage be. Tena tsy nampoizina. Ty ary le entanao. Frais de livraison zany sisa. Ah, 100 000 ariary raisiko aty hozy izy, efa tafiditra ao daholo izany. Ah, rehefa livraison à domicile tsy maintsy misy frais foana. Ty ary e. 20 000 ariary ka. Ah, 10 000 ariary foana ny frais de livraison hozy izy eto Antananarivo sy ny manodidina. Izay no teneniny ao anaty live. Fa ny anao spécial satria nafainganina fa hoe urgent be mila aterina maraina. Dia nandeha mafy be aho dia nandalo lasantsy. Izao aho rehefa miroko tsy tratranao akory ilay hoe maraina. Ka indray aloha tsisy faute-ko fa ny embouteillage ah. Ok ary. Ay, andraso aloha. Ary aiza le ceinture? Le ceinture en sus. 10 000 ariary raha ohatra ka te hanampy an'ilay ceinture ianao. Ah, ka tao anaty description tenen'ilay madamanareo mihitsy hoe ensemble avec ceinture. Izany hoe efa tafiditra ao izany le ceinture. Izay le promotion dradradradrainy. Tsy nahazo resaka mihitsy ianao izany. Ny ceinture à part. Mbola misy ato raha hanampy an'ilay ceinture ianao. Atao sa tsy atao? Izay ny antony hividianako an'ilay ensemble satria tiako be le ceinture tamin'ilay veste. Andraso aloha vérifier-ko raha fa sao dia tsisy pataloha koa fa mbola vidiana mitokana. Allô? Oui, izy indrindra. Ah? Anisan'ilay nahazo robot mixeur androany? Oui, dia tsena tao aminareo mihitsy aho tamin'ny Krismasy. Ay, eny ary, dia afaka tonga any aho izany maka an'ilay loka? Hono aho mba afaka atao izao maraina izao ve, somary lavim-podiana mantsy aty ambanivohitra mipetraka. Misaotra tompoko. Salama tompoko. Za anisan'ilay nahazo robot mixeur androany. Arahabaina ianao izany, mipetrapetraha aloha. Nafaly be mihitsy aho, tsy nampoiziko. Io mihitsy no tsy ampy anahy ao an-trano ao. Hay, dia efa natao ho anao mihitsy izany ilay izy. Haka an'ilay lokanao aho. Ty a? Nounours. Mbola cadeau anao koa iny. Wow, dia aiza ilay robot? Jereo amin'ny lamosin'ilay nounours ange. Ah. Sady carte de fidélité. Fa ilay robot azoko androany ihany? Andraso fa hazavaiko anao ny fomba ahazoana azy. Hitanao amin'io carte io misy point enjehana. 2000 points ny ahazoana an'ilay robot. Nividy frigo tato aminay ianao dia nahazo 1200 points. Izany hoe izay ny antony nisafidiananay anao satria anisan'ireo tsara vitana nahazo point betsaka ianao. Tsara vitana sa anisan'ireo mividy zavatra lafo tato aminareo? Ho azonao androany io loka io raha mi-profiter an'ilay offre anay ato ianao a. Four micro-ondes izay ahazoanao 800 points avy hatrany dia sady mitondra robot mody ianao. Izany hoe mbola mila mividy an'ilay micro-ondes aho izany vao afaka misitraka an'ilay robot. En promotion le four micro-ondes a, ny remise 30% androany ihany hatramin'ny 5 ora hariva, fa rahampitso io efa tafiakatra 700 000 ariary. Izany hoe sady mi-profiter 30% de remise amin'ilay four micro-ondes ianao androany no mitondra robot mixeur mody. Rera-tsaina akia fahitako an-dry izany a, marina tena mivalo mainty mihitsiny. Tena tsisy zavatra azoko intsony akia. Ny olona ve mifety sa za mihitsy no dondrona? Fa tena hoe voambaka foana. Sady lany vola no lany fotoana no lany hery. Mila vavaka ho andry io. Ndao ndry hoentiko ary amin'ilay fiangonanay ary. Aiza izany antony nanasandry androany? Ho tarihana any amin'ilay fiangonanareo? Kosa tena tsy izany mihitsy ny akia. Hoe manamako andry aho dia te hizara amindry fotsiny aho hoe tena niova ny fiainako dia te hampahery andry. Marina mafy eny anahy izany, tsisy resaka fanambakana fa tena hoe porofo mitohaka eny amin'ny tendako mihitsy ny fahagagana. Izany? Fa tena tsy hitandry kosa raha ve hoe tena miramira ny zaza izao. Za le tena hoe nanana problème am-bola teo aloha teo an, tena niady tamin'ny kapoaka, fa hoe lasa mitosatosaka be akia ny fitahiana, mirotsaka be ny vola. Jereo izao, izao. Ie, metimety mihitsy aloha ndry e. Dia ilay fivavahanareo izany nahatonga an'izao? Eny hoa, fa ndry ve ahoana e? Hitandry hoe chérie-ako ilay mipetraka any an-dafy ilay tsy tia anahy iny mihitsy. Nentiko teo amin'ny pasitera ho débloquer-ny ny fitiavany. Fa zao ozy izy ndry lasa tia be anahy mitarazoka be sady mandefa vola isam-bolana. Dia androany no tena fahagagana tena henjana be. Fa tsika sy ndry avy nifampiantso tamin'ny téléphone iny an, dia nivavaka hoe Andriamanitra ô, tena te hanampy an'ilay namako aho za fa mila vola fa tena mampalahelo anahy izy. Dia inona ozy izy ndry an? Io chérie-ako io izany isam-bolana mandefa vola ho anahy, montant an, mitovy foana. Fa androany maraina ozy izy ndry an, naka vola teny amin'ny kiosque fa tena nihoatra be mihitsy ilay izy ozy izy ndry. Dia tena hoe izay ilay fahagagana. Tena henjana akia ilay vavaka ampianarin'ilay pasitera anay ao fa tena instantané mihitsy ny famasahany an. Tena mbola haingana noho ny paty sedapy. Manina kay raha tsorina fotsiny nalefan'ilay chérie an-dry tamin'ny tap tap send ilay vola dia nisitraka bonus izy fa nampiasa an'ilay code promo vonjy. Mazava ny resaka an! Code promo vonjy dia mahazo bonus. Tsisy mifanambaka. Indray mandeha ihany koa io ny ampiasaina fa tsy hoe isak'izay mahatsiaro. Allô, ianao ilay nanao JP an'ilay kiraro menamena? 20 000 ariary izany alefanao amin'ny vola aty aminay azafady a. 25 000 ariary kay miaraka amin'ny frais de livraison sy ny garantie. Manisy garantie mihitsy zao zay satria efa hainareo fa zay avy aty amin'ny faritra iva traboina zao zay, dia tokony alainareo ilay entana nefa nareo mi-insiste be hoe livrena ihany. Ka raha ohatra tsy tonga any aminareo ilay izy fa latsaka anaty rano ohatra ny livreur anay, dia samy afaka tsika. Ilay escarpin menamena. Ah, tsisy intsony ilay 37 fa 36 ny livrenay any aminao any. Tafiditra amin'ny tongotra 37 ny 36 ka. Asiana menaka fotsiny ny tongotra dia mitsofoka tsara, tsy mitsotsoka tao intsony. Ianao hoe tsy leo an'ilay kiraro mivoaka miditra amin'ny lala-baraka ireny e? Amin'izay raha tsy any amason'olona ilay izy tsy manondra. Tena tsy mety fa ianao efa nanao JP a. Efa vita capture d'écran ny JP nataonao tao amin'ny commentaire ny live-nay teo. Mitandrema ianao madama fa tsy ho afa-bela amin'izany a. Anananay ny profil anao. Hitanay hatramin'ny lava-tranonao ery Andavamamba. Hitanay ny sekoly misy ny zanakao, ilay expression française anaty fivarotan-kazo io. Hitanay koa ny orinasa fanateranao an'ireny sakafo sy lasopy-sopinao ireny. Hitanao fa hainay hatramin'ny asanao. Vadinao ilay solasola manao pétanque eo Ampefiloha Mparivin'ny andro io. Tsy tadidiny intsony hoe misy vady aman-janaka tokony ho velomina ange izy. Alefaso ny vola. Veloma. Oui, mihaino anao. Azafady kely fa tsy le tanao nafarako no tonga aty amiko. Inona izy izay? Sac de sport nefa ensemble culotte soutien menamena no tonga aty, tena tsisy idirany. Tena tsisy idirany marina le ty. Mbola misy ve ry ty le sac de sport ao? Ajanona aloha io soutien anareo io fa miasa ange tsika izao aloha e. Misy sa tsisy le sac de sport e? Azafady madama, tsisy intsony hono le sac de sport a. Dia ahoana, averinareo izany ny volako? Tena tsy mamerim-bola izay. Ka tena tsy raharahako izany fa entana tsisy ny alefanareo. Madama, tena sûr ve ianao fa tsy mila le ensemble soutien sy culotte e? Sady dentelle fait main nge iny e. Lasa alefako aminao mihitsy ny description fa izay tsy mitory tsy misy proof izany. Tena tsy mila aho marina fotany e. Amin'izao akatoko ny 8 mars izao nge mila manasongadina tsara ny mahavehivavy antsika tsika e, sa ahoana? Ah, ny ato efa misongadina tsara fa avereno re tsy ny volako a. Hono ah madama, ianao ve manan-janaka? Ie, menada, fa ahoana? Tena raha averinao iny dia tsisy andoavako ny écolage-n-janako. Ao moa e, andramo sao dia mba hatonina anao ihany. Le izy ange atonony e taille 42 ah, fa tsy any le olana. Tena marina madama, efa nateriko any amin'ny talehan'ny sekoly le vola nalefanao. Ka raha hoe tsy maintsy averina izany dia alaiko any amin'ilay tale indray ilay izy, dia tsy alefa mianatra ilay zanako rahampitso fa horoahany mantsy izy raha tsy mahita écolage androany hono izaho, dia izay ny hazakazahako tany. Dia ahoana, averina ihany izany ilay volanao sa ahoana? C'est bon, JP zany efa GP moa zany. Dentelle fait main io a. Tahin'ny Tompo ianao madama, ie, dentelle tsara mihitsy io. Aza adino ilay fitsika rahampitso amin'ny 4 fa misy arrivage na entana vaovao indray amin'ilay tianao mihitsy. Aiza nisy main mbola hanao dentelle any Chine fa ny andrareo ny serveur rehefa robot. Allô? Ay, ianao ilay naka sac Hermès tato aminay, tadidiko tsara mihitsy. Soa ianao fa niantso fa misy arrivage vaovao indray ato ry neny a. Mbola tsy navoakako lay fa raha vao mivoaka eo ireo tonga dia raha hariva dia lany. Ahoana, i-réservena? Tsy vrai ahoana? Fa inona ny soratra hitanao eo amin'ilay sac? Hermès, voilà. Dia izay voasoratra dia voasoratra. 3000 euros mihitsy iny raha ny tena marina fa manao fihenam-bidy spécial traboina izay dia nalefa 30 000 ariary daholo. Ka ahoana, ajanona amin'ilay prix traboina sa hisy eo amin'ilay? Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.